Aleloia, mbola miarahaba antsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Amen, amen. Hivavaka aloha tsika alohan'ny hitondrantsika izay hafatra tian'ny Tompo ambara amintsika indray. Andriamanitra Rainay tsara indrindra. Andriamanitra Tompo any amin'ny avo indrindra. Andriamanitra mahagaga nahary ny lanitra sy ny tany. Andriamanitra tsy tia ny ratsy ianao. Tompo malala ô, indreto indray Jesosy ô, miverina eto indray hihaino ny hafatrao, ny teninao, ny fampitandremanao. Koa mitenena amin'ny mpihaino ianao. Mitenena Jesosy ô, araka izay fombanao satria anao ny teny, anao ny hafatra. Tompo malala ô, vonona hihaino anao izay. Apetreo ihany koa ny nofoko hietry ambany dia ambany. Misaotra Jesosy ô. Amen. Aleloia. Vakintsika ny tenin'Andriamanitra ato amin'ny Levitikosy, Levitikosy toko faha-20, andininy faha-13 ka hatramin'ny faha-14. Manasa antsika hi-partage ny vidéo. Amen. Zarao ilay vidéo mba hikasihana, kasihan'ny Fanahy Masina ny hafa ihany koa. Levitikosy toko faha-20 andininy faha-13 ka hatramin'ny faha-14 amin'ny anaran'i Jesosy. Ary raha misy lehilahy mandry amin'ny lehilahy tahaka ny fandry amin'ny vehivavy, dia efa nanao fahavetavetana izy roa lahy. Atao maty tokoa izy, ny rany dia ho aminy ihany. Ary raha misy lehilahy mampirafy vehivavy mianaka, dia fahavetavetana izany. Hodorana amin'ny afo izy telo mba tsy hisy fahavetavetana eo aminareo. Amen. Eo amin'ny andininy faha-13 io izany no tena hoe tian'ny Tompo ambara amiko sy aminao. Aleloia. Ary raha misy lehilahy mandry amin'ny lehilahy tahaka ny fandry amin'ny vehivavy dia efa nanao fahavetavetana izy roa lahy. Eto lehilahy no tenenina fa misy ihany koa raha misy koa vehivavy mandry amin'ny vehivavy dia tahaka ny fandry amin'ny lehilahy izany dia efa nanao fahavetavetana izy roa. Atao maty tokoa izy, ny rany dia ho aminy ihany. Satria Andriamanitra raha nahary antsika, nahary ahy sy anao, dia Adama sy Eva no foroniny, Adama sy Eva no lahy sy vavy no nifanambady. Tsisy fanambadian'ny vavy sy ny vavy ary tsisy fanambadian'ny lehilahy sy ny lahy. Ary raha mamaky tsika an'io Levitikosy io, Levitikosy toko faha-18, dia efa manambara an'io ihany koa Andriamanitra ny andrarany antsika olombelona tsy hifanambady amin'ny biby, tsy hifanambady amin'ny olona fady amintsika. Amen. Mbola hisy fotoana hitondrantsika an'io ihany koa fanazavana io raha sitrapon'ny Tompo. Aleloia. Dia ilay fiainana fijangajangana izany tian'i Jesosy ho tenenina. Satria maro tokoa ny miaina amin'io hoe lehilahy manambady lehilahy, vehivavy manambady vehivavy. Amen. Ary raha mamaky tsika amin'ny Levitikosy toko faha-20 koa manambara an'io. Levitikosy 18, Levitikosy 20, izany hoe tena hoe nampitandrina indroa, intelo mihitsy Andriamanitra fampitandremany antsika olombelona. Ao ny manambady biby. Fa androany tsika dia hiresaka ny fanambadian'ny lahy sy ny lahy ary ny vavy sy ny vavy. Andriamanitra dia tsy mankasitraka an'izany satria izaho, izaho, ianao izay vehivavy dia nohariana hanambady ho vadian'ilay lehilahy, ampakarina ho vadina lehilahy. Amen. Tsisy vehivavy hampakatra vehivavy, haleloia, fa lainga ataon'i Satana, lainga izay hajambany ny mason'ny zanak'olombelona, amen. Ny tiako ambara amintsika izany dia mba hialantsika amin'ny ratsy. Ny Fanahy Masina izany, Jesosy miteny amintsika mba hialantsika amin'izany. Raha ianao anatin'ny vehivavy tia vehivavy, Manatona ianao mpanompon'Andriamanitra hanafaka anao. Mpanompon'Andriamanitra hidely hivavaka ho anao mba hanafahan'i Jesosy anao. Amen. Ianao ihany koa mila mandray an'i Jesosy ho Tompo sy Mpamonjy amin'ny fiainanao. Aleloia. Fa tsisy olombelona noharian'Andriamanitra lehilahy hanambady lehilahy, vehivavy hanambady vehivavy. Amen. Ao ihany koa ny vehivavy miova ho lehilahy. Ny fitenintsika azy moa dia hoe SBN, vehivavy manambady vehivavy. Ao ihany koa ny lehilahy, amen, ny lehilahy izy miova ho vehivavy. Dia efa anisan'ny fanahin'ny SBN homosexuel ao anatinao. Na amin'ny Malagasy misy miaina amin'izany, amen. Lehilahy ianao miova ho vehivavy, ny dikan'izay le esprit, le fanahy, fanahy demoniaka mihitsy izany no mamatotra anao ka mila anatonanao an'i Jesosy, mila mandray an'i Jesosy ianao, amen. Andriamanitra tsy manavaka n'iza n'iza, tsy eto tsy handeha hanakiana akory, tsy handeha hanakiana n'iza n'iza akory, amen. Fa Jesosy vonona hanafaka antsika raha vonona antsika hiala amin'ny ratsy, amen. Vonona antsika dia vonona Jesosy hanafaka antsika. Aza menatra amin'ny fahotanao, aza menatra hoe za ty efa mpanota be izao no nataoko. Fa Zakaiosy raha nitaraina niteny teo anatrehany, teo anatrehany, niteny teo anatrehan'i Jesosy, tsy menatra izy teo anatrehan'olona be dia be. Ary nafoiny izay rehetra nambakainy, niteny mihitsy izy, izy mpanambaka vola, mpanambaka olona tamin'ny alalan'ny vola, fa naveriny izay rehetra nalainy. Amen. Ianao ihany koa aza menatra, aza matahotra. Fa vonona Jesosy hanafaka anao n'inon'inona fahotana vitantsika na dia hoe lehibe toy ny inona, hain'i Jesosy manafaka antsika. Amen. Nisy rahavavy anankiray, amen, izay nisy hafatra ny Tompo izany an, azoko aminy an, dia nampitako aminy ilay hafatra. Dia ny harivan'iny an, dia natoron'ny Tompo ahy mihitsy an, amen, le fanahy mamatotra azy, amen, le fanahy mamatotra azy, amen, aleloia. Jesosy vonona hanafaka antsika. Niteny antsika Jesosy zany hanafaka antsika amin'izany, aleloia. Dia le fanahiny lesbienne, fanahin'ny vehivavy manambady vehivavy, aleloia. Araka ny tenin'Andriamanitra vakintsika teo, atao maty tokoa ry ary fahavetavetana eo anatrehan'Andriamanitra izany, izany izany fiainana fijangajangana izany, aleloia. Ny fijangajangana dia tsy ankasitrahan'Andriamanitra. Aleloia. Noharian'Andriamanitra antsika hanambady, lehilahy ny hanambady antsika. Fa tsy tsika vehivavy indray andeha hitady vehivavy. Amen. Aleloia. Hanafaka anao anie Jesosy. Aleloia. Dia hitako, hitako amin'ny nofy mihitsy izany, vehivavy, samy vehivavy. Amen. Ry hava-malala, tsy ankasitrahan'ny Tompo izany. Amen. Jesosy vonona hanala anao an'izany. Amen. Fanahy ratsy mihitsy mamatra anao, le fanahin'i Jezabela, fanahin'ny zazavavindrano. Aleloia. Ao ihany koa lehilahy, lehilahy ianao miova vehivavy. Amen. Jesosy anie hanafaka anao ary hiala amin'izany ianao. Ka hiteny hitsotra amin'i Jesosy, vonona Jesosy hanafaka anao hoe tena za le le nanao an'izany Jesosy, za tena niaina tanatin'izany, za tena hoe vehivavy aho ka niova lehilahy na lehilahy niova vehivavy. Dikan'izany ianao esprit ao anatinao esprit lesbienne sady esprit homosexuel. Alléluia. Hitantsika, fantatsika angamba tantaran'i Michael Jackson. Michael Jackson, amen, izay nanova, nanova ny vatany, nanova ny tenany. Alléluia. Sady vehivavy no lehilahy. Esprit démoniaque hoe fanahy devoly mihitsy, amen. Mila an'i Jesosy ianao ry hava-malala. Raha ianao mamatotra anao izany zavatra izany, amen. Vao nanafaka anao Jesosy. Vao nanafaka anao Jesosy. Eto tsisy, tsisy olona andeha hoe hanakiana anao. Tsisy olona andeha hanome tsiny anao, amen. Tsisy hitsara anao, aleloia. Ny tian'i Jesosy dia hanafaka anao. Tian'i Jesosy dia hamonjy ny fanahinao. Jesosy tia ny olombelona rehetra hibebaka, tia ny olombelona rehetra hiala amin'ny ratsy. Fa ny fanapahan-kevitrinao, ny fanapahan-kevitrinao no ilain'ny Tompo. Fanapahan-kevitra anao dia vonona handray anao Izy, vonona hanafaka anao. Aleloia. Dia ao anatin'ilay nofy izany nahitako an'ilay izy, amen. Voafatotra ilay rahavavy, voafatotran'ilay fanahy SBN. Hamonjy, hanafaka anao Jesosy, Aleloia. Tsy azontsika atao mihitsy amin'ny noharian'Andriamanitra antsika lehilahy, lehilahy ianao hanambady lehilahy, vehivavy hanambady vehivavy. Natao hifanambady ny lahy sy ny vavy azo taranaka. Amen. Ialao le fijangajangana. Ialao. Amen. Aza mety ho fitahin'ny ratsy ianao. Aza mety ho fitahin'ilay ratsy ianao. Fa fahavetavetany eo anatrehan'Andriamanitra izany. Mba tsy hiharan'ny fahatezeran'Andriamanitra ianao. Ialao. Ialao. Raha ianao ilay tia vehivavy. Enao tia vehivavy miaraka amin'ny maro ny voafaritra an'izany e. Maro ny voafaritra an'izany. Manambady vehivavy tia vehivavy, miaraka amin'ny vehivavy. Ao ihany koa ny lehilahy. Amen. Ry hava-malala. Vonona Jesosy hanafaka anao. Vonona Jesosy hanafaka anao. Aleloia. Hoy izy anao azonao vola be ilay izy. Mandeha any amin'ny hotel anao, azonao vola be, anaovanao fivarotan-tena. Jesosy vao nanome vola anao. Jesosy manan-karem-pahasoavana. Jesosy afaka manome izay rehetra ilainao. Atolory an'i Jesosy ny fiainanao. Omeo an'i Jesosy io fiainanao io. Amen. Tsy avy amin'i Jesosy izany. Fitiavam-bola diso tafahoatra izany ka nimbanao ny tenanao. Ny tenanao dia tempolin'ny Fanahy Masina. Am-pitiavana itenenan'i Jesosy antsika. Am-pitiavana itenenan'i Jesosy antsika. Ialantsika amin'izany. Amen. Noharian'Andriamanitra anao hanambady. Noharian'Andriamanitra anao hanana taranaka. Amen. Anao izao mihaino an'izao vidéo izao. Aleloia. Hanafaka anao anie Jesosy hivavaka antsika. Andriamanitra Tompo, Rainay amin'ny Avo Indrindra ô, Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta. Jesosy mpanafaka Ianao Jesosy ô. Mahay manafaka ny olombelona rehetra izay voafatotra ny fahotana, izay voafatotra ny geja. Jesosy ô, mivavaka manokana izay ho an'ireo vehivavy rehetra voafatotra, voafatotra ny fanahy maloto ao anatin'ny fanambadiana vehivavy, ao ihany koa ny lehilahy. Voafaritra ny fanambadiana lehilahy, araka ny teninao ato amin'ny Levy tokoa ry Jesosy malala ô, fa atao maty tokoa ary fahavetavetana ao anatrehanao ny olona miaina amin'izany. Afaho Jesosy ô fa mpanafaka anao. Afaho Jesosy ô, ny Fanahinao Masina hikasika Jesosy ô, ka hanafaka an'izy ireny, ka hanantona anao Jesosy ô, hanolo-tena ho anao Jesosy malala ô. Tompo ô, Jesosy ô. Ianao dia maty, nisolo anay, hanavotra anay, ka niniana ny fahotana vitanay, niniana ny fahotana vitan'ny zanak'olombelona. Vonona Ianao hanafaka, vonona Ianao, vonona Ianao hanafaka amin'ny faritra rehetra Jesosy. Ka afaho izay rehetra voageja, afaho izay rehetra voafaritra Jesosy ô. N'iza n'iza Jesosy ô, ny amin'ny namanay, Mpiray tanindrazana aminay ny manodidina anay Tompo malala ô. Mpanafaka Ianao, Mpamonjy Ianao Jesosy malala ô. Mba tsy ho azon'ny tsy ho tratra ny fahatezeranao satria Andriamanitra masina Ianao, mankahala ny ratsy Ianao. Tompo ô, vonjeo ny fanahin'ireo namanay. Vonjeo Jesosy ô, ho afahanao tahaka ny nanafahanao anay. Misaotra indrindra Tompo ô. Aleloia. Amen. Dia tahin'ny Tompo daholo tsika. Mirary soa anao, amen. Mirary antsika rehetra. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Raha nahakasika anao ny vidéo, raha anisan'izany ianao, Jesosy, ilay Jesosy, ilay mpanafaka, hiditra eo amin'ny fiainanao. Ianao fotsiny manaiky. Ianao manaiky hoe tia ahy Jesosy fa resinao. Tia ahy Jesosy fa vonona hiala amin'ny ratsy rehetra. Jesosy miditra an-tsehatra. Jesosy hitarika anao. Amen. Jesosy hitarika anao amin'ny olona mpanompon'Andriamanitra. Hivavaka anao. Alléluia. Amen.